talata faroapolo ny volana aprily taona raiky amby roapolo sy roa arivo miarabantsika rehetra indray any an-tokantrano any mino sy manantena zay fa salama tsara daholo sika rehetra fa zay tsy salama kosa dia iny anie mba hiverina ny hery sy tanjaka dia ho lavitry ny rofy isika mianakavy rehetra fa mba totoza tsara ny adity sy ny andraikitra amin'izay tokony hosanina isatsokajiny tsiraray avy ny sambatan'olona na lahy na vavy lahy no vahintsika amin'ny faso réseau amin'ity andro atoandro ity dia tsy izany fa manitra rakotoary velo miarabanao manitra miarabantsika izaho aloha dia salama tsara satria dia henoko tsara mihitsy hoe manitra ny atao akaiky keto dia mbola maheno ianao ve rehefa maheno fofona tsara hoe manitra ny akaikinao so tokony entina miarabanao rehefa miarabarina miaraba manitra miarabantsika rehetrarehetra inandray aloha hevitra hoentsika favaotsika zao be miditra aloha hevitra vavaotsika tapitra zany a ilay resaka mikasika ny tontolo iainana tao anatin'ilay resaka momba ny tontolo iainana antsika dia tena rariny dia rariny mihitsy raha miditra avy hatrany amin'ny tontolon'ny angovo resaka énergie zany ka manomboka eto zany a dia isy fandarana anankiefatra indray iresaka dia resaka angovo ity ny thème global ny safidiana dia ny hoe nos enjeux énergétiques tonga dia apetraka eto alohany ambolohany amin'ny fandarana anankiefatra zany fa tsy jirama fotsiny ny problème na énergie teboka anankiray ao anatin'ny tontolon'ny angovo no misy ny jirama isika efa miresaka jirama isanandro tsy adivakevitra ny fomba firesantsika mikasika ny jirama fa ny zavatra tiany faso réseau apetraka dia ny hoe raha resaka momba ny angovotsika raha resaka énergie tsika dia misy zavatra maro zay tokony anintona ny saitsika mianakavy ary mila mijery lavitra ary mila miakatra ambonimbony kely miresaka ny énergie ka efatra mianadahy izy no ifandimby eto manomboka androany resaka nyty énergie ty ka ny anomboka azy androany a dia manitra rakotoary velo araky nefa natolotry rina teo i manitra dia isan'ny mpikambana namorona groupe anankiray zay hoe groupe de réflexion sur l'énergie ny zavatra horesahan'ny manitra androany aloha dia ny hoe aiza ho aiza moa zany tsika amin'izao fotoana zao aloha amin'ny resaka angovo madio sy angovo azo avozina raha i Madagascar zany resana zany où en est-on avec l'énergie renouvelable à Madagascar alohan'ny tena hidirantsika amin'ny votoatin'ny resaka dia aleo alohany a angatahantsika ny manitra mba hanolotra kely vetivety ny tenany iza marina moa i manitra inona no ataony iny ty groupe de réflexion sur l'énergie ty naninona ny natao izy io ary inona ny tena zavatra ataony ya misaotra betsaka ary mamerina ny fisaorana amin'ny fanasana ny menareo andraisana anjara amin'ity fandarana ty ary miaraba antsika rehetra zay manaraka nyzao fandarana zao ihany koa ny groupe de réflexion sur l'énergie dia sehatra anankiray zay natsangana teknisianina sy mpisehatra maro eo amin'ny sehatry ny énergie na ao amin'ny miankina na amin'ny sehatry ny tsy miankina ary indrindra koa avy any amin'ireo mpamatsy vola na malagasy izy na vahiny ka miasa ho an'ny fampandrosoana ny angovo eto Madagasikara efa nisy eo amin'ny 2020 taona teo no misy io groupe de réflexion sur l'énergie io ary ao no sehatra ahafahan'ireo teknisianina ary misy koa ary olon-tsotra ary misy koa mpianatra ao anatiny tsy voatery spécialiste zay miady hevitra mifanakalo hevitra amin'ny fomba hoentina hampandrosoana ny angovo mifamokarana sy ny fanjifanany angovo eto Madagasikara izany izy io zany dia efa miasa nisan'ny atao hoe vokatra ray lehibe zay nahazo tamin'ny GRE io dia nahafahana namoaka ny feo tamin'ny fananganana sy fanatsarana nyreny lalàna sy ny fitsipika mifeny famokarana angovo eto Madagasikara ireny zany dia isan'ireny nivoan'ireny hoe code de l'électricité ireny nivoaka tao anatin'ireny mba nisy tsosikevitra avy amin'ireo karazan'olona maro niady hevitra tao amin'ny ny groupe de réflexion sur l'énergie dia toy izany koa ny groupe de réflexion sur l'énergie dia miasa mafy ihany koa amin'ny sehatry ny fanentanana ny olona amin'ny resaka fampalalana azy momba ny angovo sy ny fampiasana ny angovo ny fanentana matetika dia miantraika indrindra any amin'ny reo tanora
na ny mpianatra eny agnivon'ny sekoly. Ny tenako dia efa 20 taona teo amin'ny setry ny angovo, nivoaka avy tany amin'ny sekoly fampianarana mamokatra fambolena ka nisan'ny fahaizana mamokana agro, dia ny fanodinana ny akora, ny zavaboary, ny zavamaniry amin'ny famokarana ho angovo zany. Dia nitombo ny sehatry ny expertise dia tsy eo amin'ny sehatry ny fanodinana ny zavamaniry ohatra hoe éthanol na biocarburant fotsiny, fa lasa ny sy nihitatra dia amin'ny resaka sehatra rehetrarehetra momba ny énergie, ao ny fanaovana ny bois énergie, ny hazo zany, ny charbon, ary tonga hatraty amin'ny resaka électricité, ny énergie solaire sy ny karazany zany. Hono i manitra alohan'ny faharoa, alohan'ny idirantsika anatin'le dans le vif du sujet moa zany ny fiteny dia ny hoe azontsika faharetana tsara ve moa aloha ny hoe inona le hoe angovo madio, inona le hoe angovo azo avaozana, zany hoe l'énergie propre, l'énergie renouvelable, mba hampitovy tsara ny tadin-dokangatsika menakavy aloha ny so dia tsy mitovy ia misaotra anao tena tsara be mihitsy ary ilainy zay fanazavana zay, satria matetika rehefa misy ny adievitra na fanakolozakevitra momba nyty angovo azo avaozana ty dia matetika ao amin'le fomba fijery aingana mihitsy dia efa misy tsy mitovy zany. Matetika mantsy rehefa miteny énergie renouvelable tsika dia somary misy fahadisoana kely le fandraisana anazy, fa raha ny tena izy dia ny loharano hitrandrahana ka amokarana le angovo no azo avaozana, zany hoe le source d'énergie renouvelable no iny tena teny mahafeny atao hoe midika le hoe énergie renouvelable. Ao zany ohatra hoe zavatra masoandro, rivotra, rano ary mety lany ao anatiny dia azena nabiko anazy ny zavaboary ohatra ny ala rehefa tatanina amin'ny fomba maharitra izy. Ireo zany no azontsika maritana tsara ny atao hoe angovo azo avaozana, dia rehefa le loharano tsy ritra na tatanina amin'ny fomba maharitra. Ny ampiasaina ny angovo avy eo mitovy daholo ihany, misy ampiasaina izy amin'ny fandrahoana moa ho antsika eto Madagasikara, zavatra ny cuisson zany ampiasaina ihany koa ny angovo amin'ny sehatry ny fitaterana, ary ny mazana moa ao anatin'le resaka malaza farany dia hoe ampiasaina ny angovo amin'ny famokarana herinaratra sy iodinana ny jiro na iodinana koa ny fitaovana mandeha amin'ny herinaratra na any amin'ny sehatry ny industrie na amin'ny sehatry ny tokantrano. Reo amin'ny kabeny lafiny misy endrika maro io zany io électricité, fa eo koa ny endrika hoe combustible zany hoe arehatra, ao zany ny éthanol, ao ny pétrole raha ho an'ny tsy azo avaozana zany amin'ny izy, dia ao koa ny angovo arehatra, eo ny charbon sy ny kitay. Mazava amintsika angambazay hoe izy ty olona miresaka amintsika vahintsika androany ity inona le zavatra resantsika hono amanitra efa ho 10 taona no nitsangana le GRE na le groupe de réflexion sur l'énergie. Raha ny fanjakana manokana teto Madagasikara alohany raha isika malagasy zany tetony tokotokony tamin'ny taona firy tany no nanomboka nisy an'izay prise de conscience zay teto Madagasikara hoe andaotsika hiditra tsihetsely am'izay amin'le resaka renouvelable, ary nanao ahoana zay prise de conscience zay, traduction zay prise de conscience zay anatina politique d'état zany na politique énergétique zany teo anivon'ny fiarahamonina. Inona tonga le déclic? Raha tsarivina kely zany tantara tany amin'ny taona 2010 tany tsika moa zany miaina ao anatin'ny sehatry ny tontolo ary tao anatin'ny fanatontolontsika mondialisation io tanoany tamin'ny 2010 tany dia nanomboka nandeha ny feo tosika be momba ny hoe fampiasana ny atao hoe biocarburant. Io zany nisan'ny tena hoe déclic na tonga ny Madagasikara niditra tamin'ny angovo azo avaozana. Madagasikara dia nalaza hoe manana tany maro, ary ny tany Europa sy ny tany amin'ny firenena mandroso zany dia nisy koa ny fironana amin'ny hoe ndao ampiasa biocarburant mba hasolo ny vokatra avy amin'ny solika mba hiarovana ny tontolo iainana. Mifandray foana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana moa ny resaka fampiasana ny angovo. Tany zany nanomboka ny
fironana amin'ny saintsika eto Madagasikara hoe ndao a hiditra betsaka koa amin'ny fampiasana ny angovazavosintsika ary natosika voalohany tamin'izany dia ny fampiasana ny produit biocarburant moa zany antsoina azy dia nalaza be tamin'izany nanomboka ny hoe bioéthanol sy ny hoe biodiesel zay natosika hatreto mahampalahelo fa mbola tsy mivoaka foana ilay izy hatramin'izao dia nytoy moa nanomboka taty amin'ny niditra ny taona 10 ndray tsika dia nanomboka ny sokatra ihany koa ny resaka fampiasana ny angovo hazavozina amin'ny alalan'ny masoandro ninona moa fa noho ny fizorany sy ny fandrosoan'ny teknôlôjia zay nahamora ny fomba fampiasana an'izy ireny eny amin'ny sehatry ny andavanandro zay ma tsy tena tiako insistena kely amin'ilay fanontaniako teo imanitra dia ny hoe tao anatin'ilay mondialisation manaraka an'ilay renirano mondialisation ihany loatsika zany toatsika hoe tsy dia misy maharatsy azy loatra iny biocarburant ny déclic no nieritreretina voalohany nandeha tamin'ny solaire itsika ave nisy fotoana ka tena nanana mihitsy zay réflexion zay hoe eny arafa zany zao no tokony ataon'izao tontolo zao ary inona nandeha ho ataontsika malagasy ary ahoana ny hitondrantsika aiza ho aiza tsika zany amin'izao fotoana zao sa mbola tena ao anatin'le nanaraka solaire indray hony dia izao indray hony dia sa hoe inona le politique any Madagasikara zany politique énergétique any Madagasikara nanaona ny évolution tao rina zay prise de conscience zay ny zavatra tsy adikevitra tsony eto Madagasikara alohany niza zany dia tsy fantatritsika ary malaza fa manan-karena Madagasikara amin'izany atao hoe loharanona angovo hazavozina zany ka ny fizora Madagasikara mankany amina hoe fampiasana angovo hazavozina dia fa zavatra tsy adikevitra fa mirona amin'izany avokoa na ny mpitondra zany na ny mpandrarazy te hiditra amin'izany sehatra izany zay zavatra zay dia tsy azo adikevitra fa ny tena défi zany antsika amin'izao dia ahoana ny fomba ampiroboroboana anazy eto Madagasikara izany ao zany no tena manao diagnostic kely zao tsika zao eto imanitra dia hoe aiza ho aiza tsika par rapport amin'ny possibilité na potentiel atsika en terme d'énergie renouvelable aiza ho aiza tsika amin'ny fampiasana no énergie renouvelable io zany amin'ny andavanandro tsika na dans la réalité zany na amin'ny resaka politique araky ny teneniko teo na makany ara ny sy fanapakevitsika dia mbola tena lavitra be tsika raha oharina amin'ny ny angovo sy ny loharanona angovo zay azotsika trandrana eto Madagasikara raha tenenina fosiny hoe angovo hazavozina ny rano ahafahantsika mamokatra jiro hatreto dia mbola tena faran'izay mbola kely ny rano trandrahantsika amokarana jiro raha tsy diso dia manodidina eo amin'ny 50 mégawatt ny puissance zany mbola azontsika trandrana nefa any amin'ny 7,000 mégawatt ny rano azontsika trandrana amin'izany 7800 mégawatt zao le potentiel mihitsy 2% mbola kely tsika zany hatreto inona mety mahatonga an'izay honaro nandinga mahatonga an'izay hoe tao anatin'ny 4 taona hita tao le rano sy karazany marobe le antony eo aloha hoe finiavana aloha eo aloha hoe finiavana zay mifandray be ihany koa amin'ny lafiny hoe fahasarotana ara-teknika sy arabola amin'ny fametrana anazy ireny mila mijery lavitra tsika raha mpametraka ny reny hoe centrale hydroélectrique reny mila mijery lavitra mila mijery any amin'ny 20 taona any satria reny dia zavatra afaka mihodina mandritra ny taona maro dia mila mijery tsika zany ny fomba antanterana zany mandritra zany taona zany dia eo ny lafiny ara-teknika amin'ny pitsopitsy ny anaovana ny fandinihana ny fisiny sy ny fahafana mametraka anazy mila taona maro koa reny vao mipetraka indrindra tamin'ny 20 taona 30 taona lasa mbola manahirana be mieritreritra anazy mbola mandany 10-15 taona vao mipetraka raha mijery ny andekaleka fotsiny tsika fa mandroso ny teknôlôjia ary zay no mahatonga le izy hoe mafiorina le hoe ndao hoany amin'ireny teknôlôjia angovo hazavozina ireny tsika satria me mandroso ny teknôlôjia ary me aingana ny fametrahana anazy na dia mbola lafo mila vola betsaka moa tiako tenena ao anatin'le izy dia ohatran'izay zany rano ohatra dia any no mahasarotra anazy zany eto akoatran'izay ny resaka masoandro efa malaza be tsika masoandro manan-karena masoandro tsika Madagasikara mifaritra maro eto Madagasikara azo azontsika hitrandrahana anazy dia tsika nefa mbola tsy mamokatra ihany koa ny fitaovana amokarana anazy ireny mbola ampidirina izy amin'izao fotoana izao 100% zany ny importation ny mbola farana daholo izy amin'izao fotoana izao mahatratra any amin'ny raha ny statistika farany zany dia mahatratra any amin'ny 100 milliards ariary ihany ny fitaovana momba ny resaka énergie solaire 100 milliards ny tonga eto ny tsenany zany
dia efa manomboka mivelatra ve tsy vitatsika eto azontsika atao le izy ary misy mpandraray fa mieritreritra nanao an'izany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao satria fantatra ny fahasarotan'le fahatongavan'le fitaovana eto dia efa misy mpandrarà amin'ny resaka ny entreprise zany ametraka an'izany eto zavatra anankiray zay manitikity amafany saiko mihitsy amin'ny fanazavany manitra treto aloha dia ny hoe les prises de conscience atsika andeha amin'le énergie renouvelable efa ça date de 15 ans en termes de formation ana olona compétence zany imaîtriser na resaka hydroélectricité na resaka solaire na resaka éolienne na io resaka biomasse io misy nandeha tany ve tsisy amin'ireo école polytechnique misy eto amintsika eto misy nandeha tany ve ianareo ve naprisika hoe mba ataovy anatina anokafy filière mihitsy nyty zavatra ty ny questionna vola mantsy question mipetraka foana le questionna vola fa le questionna compétence ve isika ve nandeha nanana an'izay anticipation zay avy eo le resaka industrie am'izay hoe fantatra fa mila zavatra be da be zany zavatra zany tsika ve nandinika hoe inona ny azo atao eto Madagasikara am'izany zavatra zany na de assemblage na kit solaire fotsiny ary na le famokarana le support reny fotsiny ary ka mitombona be zay fanamarianao zay zany ny ao anatin'ny atao hoe planification amin'ny zavatra ataontsika zany Madagasikara dia manana tanora ary manam-pahaizana maro mahay fa mbola tsy ampy raha reo défi rehetrarehetra reo no atrehana dia misy ny manam-pahaizana fa tsy mbola ampy ary zany nisan'ny hoe fampidirana amin'izao fotoana izao anatin'ny hetsika na ato amin'ny GRE na any amin'ny sehatra hafa ny hoe ampitomboana nisan'ny olona manana ny fahaizana amin'izany satria ny angovo famadihana an'io zany ho angovo reo loharanona angovo rehetrarehetra eo mila fahaizana maro reo tsy hoe spécialité anankiray ihany multidimensionnel za zao dia amin'ny resaka fambolena fa miditra amina famokarana fanodinana io angovo any amin'ny sehatry ny politeknika misy ny électrotechnicien misy ny mécanicien misy chimiste aty amin'ny éthanol misy fahaizana maro zany zay efa vokarina eto fa ray fahaizana mamondrona anazy mba hamokatra atratrarana ny tanjona ary ny fananana ekipa maro satria rehefa be da be zany reo hetsika reo hoe anangana usine tsika anangana centrale tsika mila olona hiasa amin'ireny misy sensibilisation hoe hoan'ireny tanora hoe aty lalana tokony ale misy fa mbola tsy ampy zay foana zany no isan'le mbola tsy ampy amintsika sa le tanora resy lahatra tsy ampy ataoko hoe mbola mifandray izy roa zany hatreto ny orientation tsika zany vao ao anatin'izany zany hoe orientation zany mbola tena vao miainga aty amin'ny sehatra akapobeny mihitsy tsika amin'ny hoe orientation et insertion professionnelle des jeunes zany dia ao anatin'ny sehatra ahafahan'ny tanora miditra sy mivelatra eo amin'ny fiainana ny resaka angovo amin'ny ohatran'ny sehatra hafa fa zany orientation zany vao zao koa tsika vao manomboka manosika an'izany eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny olana matsy dia zao hoe sao de vita le réflexion vita tapitra tanteraka le réflexion natao amin'ny tsy haiko firy taona teo dia zay amin'izay indray vao amokatra olona indray isahana an'le zavatra mivoaka avy amin'le réflexion mbola misy eo folo taona mahery indray koa le olona manao igny zay le ilaina le planification le izy tapitra le vita daholo vonona amin'izay le izy efa kaduka indray le ana dia verina hatramin'ny voalohany indray zay le fanamareko le mihina le planification tena tsy mitombona be zany AI zany ary zany foana ny efa niainantsika nandritry ny taona maro teto hoe tsy fananantsika fa fana mijery lavitra sy mijery hoe inona avy reo singa rehetra tokony hiarahana eritreretina sy hiarahana iaingana voatojo amin'le tanjona fa ary eo no rehefa miresaka moa zay ao amin'ny GRE hoe tsy tokony ho slogan fotsiny le hoe énergie renouvelable fa inona daholo no ça implique quoi no fiteny inona ny enjeu ambadiky tafiditra daholo technicité technologie vola fahaizana sy ny zavatra hafa ivelomanodidina zay rehetrarehetra justement io mihitsy ny tena problème ary problème atsika malagasy problème Madagasikara tsy amin'ny sehatry ny angovo ihany fa amin'ny zavatra maro angovo moa zany resahantsika androany zay tsy fisin'le araka ny teneny mandratra hoe tsy misy le vision dans le temps les projections dans le temps zany itsika me mitombo isan'andro manalina nisan'ny ponina eto Madagasikara rehefa tsy misy le vision dia sarotra be ny anao planification
satria le planification zany mandeha dans le temps rehefa tsy misy le planification de tsy ho défini mihitsy zany hoe hatramin'ny étape eto tsika mila mamokatra olona manampahaizana amin'ny inona ary anao inona zay zany le izy fa hoetokelany am'le vision be da be reo zavatra loharano nangovony resahany manitra teo reo efa nieritreritra ve tsika un moment hoe ahoana ny composé tsika le mix énergétique le hoe ny énergie de transport zao ny proportion ataotsika amin'ny biocarburant zao ny proportion alefatsika amin'ny pétrole sy ny karazany ny éclairage any tokantrano tsirairay aby any ny éclairage public hydroélectricité zao ny anaovana azy satria zany zavatra rehetrarehetra zany mantsy tsy hoe misy eo io tsy hoe kory hoe misy vary de misy hena de misy karoty de misy karazany zavatra be de tonga de afangaro eo misy fanambarana azy zay mix énergétique zay ve efa nisy nieritreritra an'izay tanatina vision ary nareo hoe tsy manana andraikitra GRE ny resahako ao anatin'izay famolavolana vision ary fanolorana an'izay vision zay anivon'ny mpitondra fanjakana zay manana ny fanapahan-kevitra ara-politika ny hoe zao no ataon'ny firenena na zao no tsy atao voilà efa mipetraka zany vision zany ary tsy finiandry ny GRE fefa ny olona atao hoe na mpitondra io na ny manampaizana atao anatin'izy izy de efa misy vision Madagasikara manana vision manana politika momba ny énergie ny tanjona ohatra amin'ny sehatry ny électricité de efa mazava tsara fa farafahakeliny 20% isanjaton'ny électricité fokariny de tokony avy amin'ny angovo azo avoziny zany hoe miainga ao anatin'izany ny rano hydroélectricité ny solaire biomasse ary ny rivotra 10% isanjato eo mandidy eo sisa no mety ho azo amin'ny termika satria misy tsy maintsy hipetrahan'ireny foana zany eto Madagasikara zany zany io misehatry ny électricité aty amin'ny sehatry ny les 80% io fantatra efa voadéfini dans le temps hoe ao anatin'izao taona io indray moa de tena zareo amin'ny mpitondra mametra anazy arakaraky ny fiovan'ny mpitondra no mametraka an'le fotoana fa raha ny mpitondra amin'izao fotoana zao de mametraka tanjona hoe ampitombony indroa avy eny ny puissance disponible hatramin'ny fahatelo amby roapolo sy roa arivo asa roa tanteraka aloha zany atsosa teraka fa zay aloha ny tanjona napetrany zany hoe ny mpitondra nizany zany eo amin'ny fitatanana de mametraka plan foana ny mpitondra teo aloha koa nametraka amin'ny plan fa eo amin'ny fanatanterahana foana no ao zany no fampiandritsika sy mifampitsara zay avao moa zany ny problème tety misy anankiray koa zao hitako tanatin'le NPE na le nouvelle politique énergétique hoe d'ici 2030 tokony ny accès à l'électricité tokony 70% ny eto Madagasikara c'est 16% fotsiny izy tamin'ny 2019 ny zavatra ohatran'izany zany tsy tenenina fotsiny hoe zao fa voalohany misy kady faharoa misy zavatra mila apetraka hoe raha tena te ho tonga am'izay tsika de zao avy ny atao manao na fipetraka zay planification zay par rapport am'le exemple anankiray koa zao teneniny Mandra teo de ny hoe 80% ny énergie ampiasaina eto Madagasikara tokony énergie renouvelable électricité ny électricité zavady de am'izay électricité zay inona sy inona aby ny zavatra efa en place inona sy inona aby no mandeha makaiza sy ny ahoana zany mba azahoan'ny olona zany manana zay mantsy ny tena mahatonga an'le lasa inona ny resahana jirama foana ny resaka de polémique primaire rehetrarehetra marina fa rehefa tsisy jiro tsisy rano de mikorotana ny olona fa lasa tsisy manana an'le hauteur ntsony am'le réflexion hoe inona raha ny tokony atao ary inona ny afaka ataoko aiza ny tokony hitondra hevitra no tsy fisin'le izay débat zay de lasa ao tramo filohan'ny république atezitra ny farany hoe izao makasika de lasa polémique primaire le zavatra ia le izy ary zay moa ny misaotra anareo amin'ity fanasana ty fa mba zavatra anankiray tiany foana amin'ny GRE zay atosika de hoe izy io tokony tsy eritreritra mitsitokotoko ny mpisehatra ao anatin'le izy ary zay ny antony fisiany GRE ary ery ampitery ny électricité ery ampitery ny mpanao ny charbon sy ny mpitrandraka ny sy ny mpikarakara ny fa charbon sy ny kitay ary ny mpitrandraka ny solika ohatra zany mifandray ireo ary zay no tena zavatra mahalehibe ny angovo azavozina raha teny tsotsotra fotsiny ny hazo no andinatsika ny kitay charbon hazo io koa nefa no miaro ny tany tsy isy kaondrika ka lasa andritra ny renirano
noho ny fiovan'ny hoe érosion zany na koa hoe rehefa tsisy hazo dia tsisy orana. Fandray zany ny hazo sy ny rano, fandray zany ny bois énergie sy ny électricité. Raha tsisy rano dia tsisy électricité. Rehefa misy nefa ny hazo dia miaro ny ala, miaro ny rano, dia misy ny électricité ary ny hazo ihany koa dia azo trandrana ho charbon. Tiako tenenao ambadika izany ohatra zany rehefa dinihany mifandray ny fahafana miaro ny ala sy ny fampiroboroboana ny électricité zany. Raha ny électricité tadidio fa azontsika ananana ahafana mahandro sakafo. Raha miroborobo ny électricité dia afaka atao ny mampihana ny fitrandrana ala amin'ny fanaovana charbon sy kitay ohatra fandray ohatran'izay. Zavatra zany mba tsara hitantsika misehatra ambonimbony kokoa zany rehefa manazava amin'ny olona tsika mba tsy diso na ho simba le débat zany ao anatin'le izy. Eo i manararoatra kely tao anatin'le misy chiffre ndraisantsika hoe 80% amin'ny accès à l'électricité sy ny karazany. Misy fanontaniany namana Arendre Tavy zay isorana izy Abidjan namana no miresaka ahoana tsara ny famaritana ilay hoe taux d'accès à l'électricité. Ilay tokantrano any ambanivohitra manana lampe portable rechargeable fotsiny ve dia azo sokajiana fa électrifié. Point de vue any manitra zany no resana eto fa le izy tena atao hoe adihevitra be io hoe famaritana indicateur moa zany inona ny atao hoe fahazahoana jiro ho ana manokana ny hevitro manokana mana lampe de poche manaraka ny mbavoatra ny dia efa électrifié. Ho ana manokana manomboka amin'ny hoe rehefa manana jiro miainga amin'ny kit solaire any an-trano ny olona dia efa manana jiro zay aloha ny mba ahafahany manatsara ny iainany. Sarotra ny mahita ny olona ny ambanivohitra ka miaina amin'le lampe pétrole na labozia izy fahasalamana mifandray be ao anatin'izany zavatra zany. Manana zany izy efa mampiova ny fiainany le izy ary afaka vahaolana anankiray amin'ny vahaolan'ny jiro zany satria fantaritsika aloha ny feto Madagasikara ny mampiavaka Madagasikara dia miparitaka ny tanàn-dehibe tsika zatra mipetraka ety amin'ny tanàn-dehibe dia mora ny mampiditra jiro fa amina tanàna lavitra be zay mandeha kilometatra sy na tongotra andro maromaro vao tonga any vahaolana teknika amin'izao fotoana izao dia mbola fananana jiro mitokana na atao hoe le mini réseau ihany koa amina toerana manokana any ambanivohitra any. Ny niary antanina eto tsy ary manetikitika anahy koa dia ny hoe raha miresaka tsika hoe objectif zany hoe d'ici 2030 70% de 16 à 70% zany ny accès à l'électricité zay mantsy ny indicateur de résultat zany sa performance tsy fantatritsony so mantsy lasa rehefa tonga tokotra le fotoana dia misy sasa mahita 50 sasa mahita 80 dia laza samy manana maro satria tsy défini aty ambolohany le resaka zany tena marina ary tena ilaina mihitsy ny famaritana an'io mazava tsara ary ilaina famaritana an'io mazava tsara amin'ny fomba ara teknika satria rehefa miditra indray ny sehatra hafa dia miova le izy fa mila mazava io fa io ny mila hifanarahana fa amin'izao fotoana izao hoe fantatra hoe mazava be hoe firy isan-jato zany zao no électrifié avy amin'ny jirama moa zany zao misy aloha zany zao dia firy isan-jato nefa misy koa amin'ny énergie hafa raisina fotsiny tsy eo le resaka pourcentage mety hoe samy manana fomba hicalculer ny tsirairay fa ohatra ny jirama raha ny mivoaka ny amin'ny site web ny jirama dia hoe 570 000 abonnés izy dans tout Madagascar. Dans tout Madagascar. Zany raha raisina atao hoe tsika raisina hoe 500 000 foyers. Foyer ataontsika ménage. 5 millions de ménages. Nefa tsika Madagascar 5 millions de ménages. Dia tadidio tsara zany fa mbola lavitra be ihany tsika nena izany amin'ny resaka raccordement électrique ary 5 millions de ménages ireo koa afaka raccordena daholo ve raha fantatsika fa ary ambanivohitra zay mety hoe tanàna 10 izy eo hitarika poteau 4 km vao tonga eny inona vahaolana rehefa tsy ampidinao anatina fitarena poteau izy tsy maintsy misy source hafa eo aminazy eo afaka avatiny ho jiro ohatra somary lasany amin'ny jiro foana tsika fa tadio fa énergie renouvelable resatsika justement miverina amin'izay hoe énergie renouvelable zay manitra dia ny hoe amin'ny ireo source andrasantsika teo solaire ny rano hydroélectrique zany éolienne
biomasy koa nresantsika teo amitsika miteny am'izao fotoana zao aiza hoaiza ny fifehezantsika malagasy ny teknôlôjia an'ireo source d'énergie ireo zay fanontaniana ray zay de fanontaniana faharoa de mitohy am'izay de ny hoe en terme de choix na planification zany de ny hoe iza no aingakaingana kokoa raha par rapport amin'ny réalité sy ny contexte misy eto Madagasikara ny fametrahana azany mba isin'le avancé aingakaingana kokoa zany mandeha any amin'le taux amélioration le taux d'accès à l'énergie na électricité zany na ny énergie de transport amin'ny ankapobelony ny malagasy manana ny fahaizana technicien atsika mifana amin'ireny de efa maro ny manana fahaizana ary mbola afaka hatsarainy reny teknôlôjia moa mandroso hatrany nikan'izany tsy maintsy miezaka foana tsika mitrandraka sy mianatra an'le izy ihany koa teknôlôjia ny resaka fifandraisana rehefa mandroso be koa de be da be zany mety ahafahantsika mifiana azy amin'ny endriny maro zany araka teneniko hoe misy ny fahaizana fa ny isa no mbola atao hoe tsy ampy raha zay zay lafiny zay zany sahirana zany mitady technicien ny entreprise amin'ny any amin'ny entreprise amin'ny resaka installation solaire ohatra mbola vitsy de sahirana izy mitady satria tsy ampy le technicien raha ny eo amin'ny lafiny hoe fahamorana fametrana anazy eo ny fandrika ho atsika eto Madagasikara inona mila misafiditsika andeha aingana fa andeha aingana nefa tsy haritra ny zavatra azo ve tonga de sempotra ve sa andeha amin'ny hoe ampahendrena zay mitarika atsika zany hoe fahendrena mila manana faharetana kely nefa manana zavatra maharitra eo zany no tena concrètement ohatra zay anankiroa zay atsiro zany aingana be ny raha metraka groupe électrogène tsika de eo mahafahatsika fa inona ny eo ambadika zay mbola anafatra gasoil ianao de gasoil fikarina ny Moyen-Orient no taterina sambo de tonga tamatavy de mbola taterina tomobile trany ambanivohitra be any tsy mety rehetra tsara zany lalana lavabe zany de manana jiro fa aharitra roviny io ray aloha ny mety ho tonga any foana ve le gasoil na zay solika hafa na koa ohatrina vitiny fa ray koa mbola iotona tsara foana ve io machine io satria rehefa misy zavatra mekanika zany de misy ny fahanterany de ho simba io zay zany ray solution maika raha maika ianao de ray so ario fa ray aloha de vola arino io satria ividy gasoil foana ianao zany raha zay solution hafa ametraka centrale hydroélectrique raha satria eo akaiky io misy rano ohatra zany mila maharitra ianao satria ela ny fanadidiny momba an'iny na ny atao hoe momba ny apetsaka io rano io ny technicien manao an'ireny étude reny matetika miandry herintaona manametatra an'io de bian'io rano io manao mesure mandritry ny herintaona hoe ampy sa ahoana ny rano mijery hoe aiza ny toena tokony hipetrahan'le centrale satria misy 4 kilomètre iny reny rano iny mandeha lavitra izy zany misy étude environnementale misy étude environnementale de mbola misy taritana lesy eo zany ianao no misafidy aiza ametraka solaire ianao solaire tsy manana atsika aloha fa tsy maintsy mbola afarana daholo fitaovana rehetrarehetra zany raha izay manana filière d'approvisionnement mazava ve tsika eto ka ahafana manana matoky tsara amin'ny kalitao an'ireny zavatra tonga eto reto ny teny teo 100 milliards fa atsika samy mahita ny eny atsena efa mety maro amintsika mano ny vidy plaque solaire na batterie eny atsena afapovy atsika rehetra mbola hiverina am'izay fa amin'ny approvisionnement resako aloha manana fatokina ve tsika amin'ny kalitao an'ireny afapovy atsika rehefa mividy an'ireny afaka misy fiarovana ny mpanjifa ao anatin'ireny ve zay zany amin'ny approvisionnement mampiasa tsika avy eo manahoana an'ireny aty aoriana iny reny no olana amin'ny solaire raha manana mampiasa batterie izy mirina koa moa zany na ny plat-panoara de izy fotoana ireny tsy ho ampiasaina intsony ahoana ny fitantanana ny déchet an'izy ireny zany zany mila eritreretina daholo rehefa miditra ao anatin'le izy falitsika manana jiro fa mila jerena tsara ny aloha sy aoriana mba ahafahana mitsinjo ny ho avy de eo no mipetraka amin'izay koa ny fitariko ny saitsika hoe ny angovo le loharan'angovo azo avozina fa le fitaovana miasa am'le izy ane ka eritreretina tsara fa tsy maintsy hisy fotoana hosolony io de mila mandinika zavatra ohatran'izany tsika eo amin'ny fanapahan-kevitra amin'ny fampidirana sy fafana manome fahafapo amin'ny fampiasana angovo eto Madagasikara raha miresaka teo ohatra hoe le gasoil teo satria za moa nisan'ny natosika tamin'ny voalohany tamin'ny 5 taona lasa ny biocarburant maro ny tanàna hoe manana
tany malalaka Madagasikara tamin'izany hoy ny natosiky ny mpitondra dia hoe maka tany ngeza be dia mambolé étanol mambolé fary dia mambolé jatrofa dia mahazo étanol be da be na biocarburant be da be fa rehefa nandinika taty aoriana ny GRE misy ny modèle hoe misy tanàna any ambanivohitra any tsy mbola misy tsisy rano any donc tsy possible ny hydroélectricité mety mandeha tsara koa ny solaire fa mety tsy ho ampy ny solaire satria mety manahirana ny batterie afaka mametraka ny groupe électrogène fa mandeha amina biocarburant zay vokarina eo atoerana zany koa zavatra azo eritreretina tsara amina toerana lavitra ka ahafahana mampiroborobo ny toekarena amin'ireny faritra ireny zany zany le atao hoe circuit court na chaîne de valeur court hoe vokarina eo atoerana ny akora dia ahodina eo atoerana dia iny no anodinana an'le machine amokarana angovo zany zany modèle azo travahina daholo ho antsika fa eo ny hoe eo amin'izay mipetraka ny mpanapa-kevitra inona le mix atao sy ny fandritrana tokony atao anatin'le izy misy efa betsaka fahadievitra be moa ato atao anaty Facebook eto fa akoatran'izay valiany manitra rehefa mijery azy manitra misy fanamariana raitsiko eto dia liany Hubert Rakotoary Vony efa betsaka sy lalina ny fikarohana momba ny angovo eto amintsika volonté politique eo amin'ny mpitondra ny eo amin'ny safidy stratégique no ilaina amin'ny fomba fijeriny manitra resana foana hoe tsy ampy le vision bon le vision efa manana ao izy manitra eo amin'le volonté politique am'izay tena apiatra an'le izy am'izay zany no mila tiako resahana kely ohatra ny resahany Hubert ty dia hoe ahoana fijeriny manitra an'izay volonté politique zay mise en œuvre andreo étude rehetrarehetra reo ny application an'ireny zavatra rehetra rehefa ny eritreretiny ireny amintsika miteny amin'izao fotoana zao le malagasy no tsy maharitra araka le fampiresahana teo dia mametraka pression be dia mahatonga an'le solution de facilité à court terme hoe andoary vity groupe électrogène aloha dia lany eo ny devise tokony hividianana zavatra hafa sy karazany sa hoe tsy ampy mihitsy le volonté politique amina misy décision stratégique na misy choix stratégique na misy arbitrage zay tokony ataon'ny fanjakana zay tsy ataony noho ny antony samihafa inona mety mahatonga an'le fahatarano zay marina daholo le atao hoe hevitra mivoaka teo misy finiavana tsy ampy ray zay misy koa faharetana tsy ao anankiray koa zay tsy maharitra ny tsika fa ao ambadika izany rehetra zany ngamba misy fampahalalana na sensibilisation sy zavatra iarahana mba hoe tapahana hoe iaraka zao ny ataontsika iarahana fatarina tapahana tsara ny zavatra any dia mba mifampatoko tsara mandateraka an'le izy fa lalako anazy mba tokony hisy consensus amin'ny zavatra ohatran'izany raha hampandroso an'le izy tsika satria na misy ohatra ny finiavana ka napa-kevitra ny mpitondra hoe zao no atao nefa tsy mahazo ny atao hoe mba fahatokian'ny mpanjifa ohatra dia tsy htavavoaka le satria menimenina le mpanjifa ohatra hoe mila miandry kely tsika dia tokony miandry kely tsika amin'ny zavatra anankiray zany le zavatra atao hoe frein ao anatin'le izy ivelan'izay moa misy be da be ny lafiny contrainte technique tsy maintsy raisina ao anatin'izany ny contrainte financière raisina ao anatin'izany fa ao ambadika le izy aloha finiavana sy fahafahana mifandresy lahatra eo amin'ny olona rehetra voakasiky le izy mba hahafana hoe ndao ary ty ny lalana ao ale atsika dia miaraka manao ny atsika ary mazava tsara ny sorodalana amin'le izy azo eritreretina ve hoe raha mandika za rehetrarehetra zany dia hitako hoe tsy hotody lavitra mihitsika satria ny fitondrana ny fandimy koa tsy hanoy an'le teo tsy misy ny continuité de l'état 10 taona ihany 10 taona ihany 10 taona lasa manao feu d'artifice fotsiny pompampa be fotsiny hoe mandritra za eto dia zao aloha mitsangana ny poteau mitsangana zao na tsisy ampoule rehefa avy hoe misy poteau fotsiny lasa jiro foana resantsika zay fa azo resahana ve hoe mahatonga an'io mantsy zao hoe le olona koa tsy maharitra fa mety misy fotoana ve hoe isika rehetrarehetra ninina lokony karavatsika ninina lokony palitaotsika miara amin'ny vory miara amin'ny kondo miaraka amin'ireo avy atao amin'ny Facebook ihany koa dia hoe zao lalana andehanantsika dia hoe ndeha hoe ry ka isika rehetra dia miara mifanaraka fa
atreto ohatran'ny rel misy ohatrany hoe RRI tamin'ny fotoanandro ny RRI mahita ny UPR koa tavony mantsy anisan'ny mpanjakany RRI hoe zao zato andro de zao de mifanaritsika hoe atreto sika miandry an'izao ny vahoaka zany ny mpanjifa aloha toka mpanjifa lasa politika izy aveo vahoaka ny mpanjifa de ny mpitondra rehetra natapitra raha ny échéance an'le mpitondra hoe rivo nitondra teo de za ndray mitondra aveo de za koa engagé anoy any zavatra natomboky rivo mety hotody ihany velay paradisa kely raha ohatra ka zay nataontsika rehetra zay ny faniriana fa mety hoe mety misy GRE anankifiry afaka manainga an'izay rehetrarehetra zay hoe ndao an'izao ny anaovantsika azy de mety tavavoaka zay sehatra ohatran'izao nefa mandray anjara amin'izany zavatra izany ary sehatra ataontsika ohatran'izao de efa tena raha mariny ohatran'izao de mino fa mba tonga amin'izany tanjona zany ary le izy ny zavatra ray koa hoe marina miresaka angovazavosina anie tsika fa mila tonga saina tsika fa ataoko hoe on est maintenant au pied du mur en fait tsy manana vahaolana tsontsika tsy maintsy miditra amin'io tsika amin'izao fotoana zao raha hijery ny taranaka aoriana kely io ary satria efa atao hoe iny efa eo amin'ny tendantsika ny antsy hoe raha tsy zao ny idirantsika ny netry volabla de ho sahirantsika tsy afaka manemitra an'io tony ny ray aman-dreny teo hoe roapolo taona telopolo taona lasa mbola afaka le foana groupe fa zao tsy afaka manao an'izany firy-tsontsika satria tapidalaka le importena ny kit solaire de importena ny gasoil de 2% fotsiny exploité amin'ny hydroélectricité de ny éthanol tsy mainga misy fa le comportement les mpanjifa nge tsy importé le comportement ka le mpanjifa mihitsy no impatient mahatonga ny pression any am'le politique mila fandetanana mila fanazavana le zavatra amin'ny fahalalako azy a rehefa mba miresaka amin'ny mpanjifa izahay na manao technicien mbola tsy azo indrindra tsara ny daholo le enjeu am'le izy mamaika ny olona aloha de hoe mila jiro izy mila mahandro sakafo izy amin'ny vidiny mora zany zavatra zany zany mahatonga anazy ny safidy charbon io ny mora io ny mbola tsy makakitay izy io ny tsy antsiakany volo io makany izy mila fanetanana le izy mila fanazavana ny enjeu ambadiky le izy misy fanamarena ataony namana Guy Andrembololonivo marony Guy any Paris no fampiresaka amin'ny tsika avy amin'ity fanamarena ity hoe ny finiavana politika misy fa ny tsy ampy de ny pilotage fort mila pilotage mafy na task force ohatra avy any ambony ny avy amin'io fanamarena ataony Guy ny antaniko hoe ianareo amin'ny GRE ve fampiresaka matetika amin'ny mpitondra fanjakana manapa-kevitra amin'ny fanomezana hevitra na anontaniana misy plateforme de discussion d'échange périodique ave par rapport amin'izany fametrahana le planina amin'ity fametrahana ty angovozavozana ty sa samy miteny any am'izay misy azy any fotsiny de zay mihaino zay tsy mihaino ny mpikambana moa araka teneniko teo misy any amin'ny sehatriny tsy miankina misy eo amin'ny sehatriny any amin'ny ministère technicien de ministère ary misy eo amin'ny sehatrin'ireo mpamatsy vola ireo zany de misy koa ny olona ivelany zay liana amin'ny énergie miresaka izahay fanakalevitra ary samy manao alohany ny hoe zay afahana mandresy lahatra any amin'ny sehatra misy azy tsirairay avy misy fotoana nefa ny GRE indrindra tamintsika le niasa be tamin'ny hoe fametrana ny resaka lalàna reny de ny GRE tena isan'iny andray anjara mavitrika tamin'ny fametrana tolo-kevitra ao anatin'ireny lalàna ireny dikan'izany misy io sehatra ifanakalozana io matoa Guy resaka hoe le misy zany efa ok fa matoa zany Guy miresaka hoe mila pilotage force ny hoe mila amafisana zany le izy amin'ny fijeriny manitra aizany tokony amafisina pour plus d'efficacité et pour plus de rapidité manana ndraikitra lehibe ny mpitondra ao anatin'izany amin'ny fahafahany manao anazy ray zay miaino fa mino koa fa raha ny sehatra anankiray hoe teo mbola tsy tena navesatra teto amin'ny sehatry ny angovo de ny fisian'ny fiarahamonimpirenena société civile zay tokony hanao tsindry mavezabezatra koa teo moa indranto zokilahy zany teo aloha raha manao ohatran'ireny hery tamin'ny
ny amin'ny sehatry ny tontolo iainana reny ngamba ny sehatry ny angova dia mbola mba mety mandroso haingakainy koa zany isan'ny hoe banga ao anatin'ny ny fisin'ny atao hoe fiarahamonimpirenena izay afaka manosika manentana ary manaitra ny mpitondra sy ny mpanjifa eo amin'ny sehatry ny angofo mba hahafana isin'izay fiarahamientana izay misy tsy nitanysaintsika teo ty fa angatahako ny hevitry manitra ihany hevitry manitra ny antanety fa tsy ny hevitry ny gero na hoe inona dia misy source d'énergie anankitelo reto hoe ahoana ny fijeriny manitra azy ny voalohany dia ny charbon sako zay mipetraka ao ambanin'ny tany ao hatramin'izay ny sako isany ray ny charbon de terre hoe isan'ny mora indrindra amin'ny énergie zany ahoana ny hevitry manitra amin'io ray zay dia ny faharoa manana uranium koa tsika eto Madagasikara raha misy ny tena madio isan'ny tena madio dia ny énergie nucléaire ahoana ny hevitry manitra par rapport amin'io dia ny fahatelo resaka be foana ary ty dia tena renouvelable mihitsy dia ny ordure ménagère zay atretintsika zany mbola tena avitsy raha misy no situna mamokatra énergie avy amin'ny ordure ménagère raha tsy andray fotsiny fa tsy ny eto Antananarivo mba tiako azokiny ny hevitry manitra par rapport amin'ireo anankitelo reo resaka angovo azo avozina tsika raha ny sako sy ny uranium aloha dia tsy azo avozina izy aloha zavatra anankiray mazava zany satria trandrana avy ao anatin'ny tany izy zany uranium madio nifany énergie madio izy fa tsy azo avozina madio entre guillemets ihany koa aloha le madio zany manao manokana alohany dia hoe za tsy manosika ny androson'ny Madagasikara amin'izany raha za manokana izany inona ny antony le izy tsy renouvelable raha izay raha alohan'izay ary faharoa dia aloha ny fandotona tontolo iainana izay vokatry ny eo amin'ny raha charbon de terre manokana zany faharoa raha efa tany sakonareo dia eo ambonin'io charbon de terre io ala ny eo ny akamaroany zany hoe misy biodiversité be forêt primaire izy forêt primaire forêt sèche le izy ary zay ny tena mbola mahasarobidy azy en fait zany raha apetraka amintsika tsirairay ny fanapahan-kevitra fa arbitrage le izy fa na tsika anala le ambony dia trandrana le izy dia araka tenentsika teo fotoana voafetra no ahafana mitrandraka an'io satria tsy hisy foana io mandavataona fa atao hoe mandritry ny fotoana vitivity zany fa ambadika zany ny vokany mety misy ny pollution sy ny sisa ao ambadika le izy ny uranium mandray ivelan'ny sehatry ny angovo fotsiny dia manontany tena amin'ny hoe eto Madagasikara raha ny firenena ohatratsika raha mandinika ny firenena hafa izay efa mitrandraka uranium manahoana ny fahafahantsika mametraka ny tena tombotritsika ao anatin'izany mba hosoan'ny Madagasikara le izy satria fantatsika fa ny uranium ivelan'ny mahangovo azy misy resaka miaramila sy fitaovam-piadiana ao ambadika izany zavatra izany makaiza ny fahafahantsika mifehy lalam-pirenena ohatran'izany mbola manahy aho raha ny amanokana koa hoe iriko hoe mandroso ny teknôlôjia ka ny aorinany io tsy loha io petraka ao foana io fa ny aorinany mety isy tena teknôlôjia zay mba tena hoe ahafahantsika tena any aorinany hoe mifehy azy tsara sy mitrandraka azy amin'ny fomba madio sy amin'ny fomba milamina dia tsy maninona izay fa zay ny hany hoe raha avy ny arenaka ibony tany surtout amin'ireny tony tsy ho loha io rehefa tsy anjarantsika ho anjarany taranaka any amin'ny faramandiby no mitrandraka azy amin'ny endriny mahazo kokoa noho izao déchet ao azy efa misy miteny hoe efapolo taona zay nefa projet-ny andralanitra io moa zany dia tena renouvelable reny ao anatin'ny atao hoe économie circulaire tsika ao anatin'ireny ao anatin'ny économie circulaire tsika reny ary reny zavatra tena atosika mahafinaritra fa betsaka anie ny tanora amin'izao fotoana izao maro ny manana tetikasa fanodinana déchet raha tsy teny fotsiny afarany teo amin'ny lycée Sabotsynamia napinay GRE nanosika nanao sensibilisation voalohany tany lycée Sabotsynamia io zay mamatika ny fako ny Sabotsynamia ho biogaz ananany électricité sy andrahoandrareo sakafo amin'ny cantine any ao
modely ohatran'izany a tsy voatery miandro fanjakana zany fa modely ohatran'izany azo aparitaka sy afaka trandrahany tsirairay mahafinaritra ao mahita tanora be da be manana projet ohatran'izany zay a miaraka tamin'ny mpamatsy vola nisy projet de concours na énergie renouvelable projet na énergie renouvelable zay natao tamin'ny telo taona lasa nisy projet 5 tao zay nafinaritra be nahita an'izany endrika zany ao anatin'izany ny fitrandranan'ny déchet misy zany ireo zavatra reny a ary raha resaka teknôlôjia de mipetraka fa mipetraka indray avy eo moa ny resaka lalàna sy ny fitrandrana ny tsenan'le izy amin'ny hoe andrea de mbola zavatra de fiafa manokana de miverina amin'le tenentsika teo tsy atao slogan fotsiny le izy hoe notrandrahana fa tena mila dinina daholo a ny tenant et aboutissant le izy satria teknôlôjia mitrandraka fa avy eo ahoana ny fikarakarana le matière première fa azahoana ny tonga eo amin'ny toerana ary ny fivarotana na fizarana le angovo avy eo koa zay mbola défi logistique zay mbola tsy tena neritreretina ny olona mieritreritra ny projet andalanitro ahoana moa ny tena défi logistique an'le izy rehefa vokatra io zany efa nitenenina efa netra ao an-tsaina tokoa ve le izy mbola tsy fantatsika donc mila eritreretina lalina amin'ny antsipriany zavatra rehetrarehetra fa tsy vitana slogan sy fa efa pour taona aloha izy zany misy bon pour boucler la boucle sady mandehanana fotoanantsika efa folo masony rinato de ny hoe biocarburant no déclic tany voalohany mitsika miteny am'izao fotoana zao biocarburant mbola resaka ny administration Ravalomanana de isan'ny voian'izy io tamin'ny fotoanandro tamin'ny taona 20 tany zay raha niaraka tamin'ny banque mondiale na tamin'ny andro transition raha de mbola niresahana mihitsy ny anaovana an'io biocarburant zany hoe famokarana éthanol zany ny administration rajonary mampianina de isan'ny lalàna voalohany navokany de momban'ny politique nationale ny éthanol combustible administration Rajoelina de ndresahany misy tamin'ny propagande ary isan'ny napetra voalohany indrindra mikasika ny éthanol io na éthanol combustible zany cuisson ménager na ny éthanol zany amin'ny transport zany hoe biocarburant atreto zany de ndresahany fitondrana foana ary hatramin'izao nefany tsy mety mivoaka inona mety ho problème raha fijery manitra satria nafatarako manitra voalohany koa 20 taona lasa de tao anatin'ny resaka jatrofa sy ny éthanol io aiza ho aiza loi sur les biocarburants inona ny tena blocage ny zavatra io rivy nadala fotsiny ve isa zavatra tena réalité tena tokony trandrahana eto Madagasikara lany lafin'ny teknôlôjia de tena mamaolana izy ary tena tokony hoe anana ny anjara toerany amin'ny endriky ny famatsiana angovo eto Madagasikara raha ny éthanol combustible raha ohatra zay fomba tsotra fotsiny raha ny fahalalana azy koa de efa maro ny mpandraraha vonona ao anatin'le sehatra araky ny tenin'ireo ianao nalanako efa mipetraka de na zay koa raha variana ary zay tao amin'izay reo efa namoaka biocarburant mbola tsy mipetraka fa ny éthanol efa mipetraka éthanol efa mipetraka ary maro ny mpanao éthanol combustible zay efa mitondra eny amin'ny tsena fa mbola atao hoe échelle kelikely le izy zay tao amin'izy ireo hoe nisy fotoana efa namoaka lahatsotra tamin'ny gazety mba hanitsehana any hoe aiza marina le blocage fa rehefa dinina io ary lelana efa mipetraka reo mpandraraha efa vonona zavatra anankiray somary mbola banga kely tao anatin'le izy ary ny zany nanaovana fanentanana hoe mila jerena tsara setretana tsara ny toerana ambolena ny matière première amokarana azy ireo mba tsy hifaninana amin'ny momban'ny sakafo zay ny ataoko hoe partie anankiray atao hoe somary mbola tsy vohitrehitra tsara nefa mino fa tsy tokony anakana nefa fandroson'le vokatra eny amin'ny tsena le izy fa toy ny olona rehetra de manontany tena mihitsy hoe aiza le izy no tsy mivoaka amin'izao fotoana izao maninona le izy tsy mivoaka satria raha ny fahavononan'ny mpandraraha de efa sarotra miteny hoe efa maro efa ela izy ny andry de mampalelo hoe mbola tsy mivoaka le izy ok manitra vidividy mandeha fotoanantsika efa mitsoka kiorika sady ny ampitsara te hoe tapitra ny fandarana taloha metsika kely ny afatra farany manitra ohatry ny mahazatra ny afatra farany ampitainany mpanaraka ny fandarana mikasika nyity ady amin'ny fametrahana ny angovo azo avozana eto Madagasikara ty
ny angamba ny afatra dia mijery le taranaka any aoriana ny isatsika eto Madagasikara any amin'ny taona 540 any dia efa anatratra 500 tapitrisa hatramin'izay ny fitombon'ny mponina eto Madagasikara no mitarika foana zao ny filana eo amin'ny sehatry ny angovo zany araka teneny teo on est au pied du mur tsy manana safidy mihitsika raha tsy mandroso amin'io énergie renouvelable io ary mba hananan'ireo tanora sy ny taranakitsika tontolo madio ary azo ny trandrana ihany koa tany rano ala dia tsy maintsy atosikintsika teny izao ny énergie renouvelable sahirana ny taranaka ny aoriana raha tsy maka fanapa-kevitra teny izao itsika atao hoe manana solution na vahaolana hafa hoe ndao hifindra ny ivelany fa mampihemitra kely fotsiny fotoana fa raha ny lalàna raha ny fiovaovan'ny tontolo toetrandro misy dia mampihemitra ny fotoana fotsiny fiondranana ny ivelany fa mitratra ihany ny olana ohatra ny iainantsika zao ihany na ny ivelany koa aza aoriana kely dia ny fanapa-kevitra dia tokony miara-mentana atsika teny izao hitondra vahaolana amin'izany fampiroboroboana ny angovo azo avozona izany. Sotranao zay ihany koa no mamarana ny fandarana zany ty atoandro ity mbola vao tapany voalohany zay mbola misy anankitelo aorinan'ny manitra androany zay zany mbola iresaka momba n'io ihany tsika amin'ny lakamisy ny fotoanantsika manaraka ny ady hevitra dia mbola mitoy hatrany ao amin'ny page Facebook ny Faso Réseau mbola misy ny fanontaniana zay mety ho valian'ny manitra misy ihany koa ny ady hevitra zay mbola azo atao tohizana hatrany ahafahana mitarika indray ny hevitra amin'ny alakamisy ho avy izao zay no masaka azo nantotra mirary soantsika rehetra mirary fahasalamana ihany koa ary inona sy antenena fa mitondra hevitra vaovao mitondra jiro vaovao anatin'ny saintsika ny fandarana zay nentina androany mametraka veloha mandram-peona dia samy salama mandritra ny taona.